ifandraisakan'izay solika izay antsika io amin'izay ary dia manomboka amin'ny verina amin'ny fanjifana tamin'ny taona 1940 ny fanjifana solika eto Madagasikara mitondra ny andinindinin'izay hatrany ny namana Jemima Radaniela sy Tsiry Rakotoarzao. Ny fanjifana indray zany a raha ohatra ka raisina ny chiffre amin'ny ataontsika hoe janvier ka hatramin'ny avril, satria moa zany ny statistika hatramin'ny fin avril efa hananana efa complet tsara. Eo amin'ilay tsena zany a raha oharina amin'ny tamin'ny 2020 dia au cumul plus 9% zany ny consommation tout produit pétrolier confondu, nefa tsy tena référence ny tamin'ny heritaona satria avril 2020 ambany ny consommation satria efa nisy confinement angeza be. De raha ohatra sika zany ka anao fampitahana de 2019 no intéressant anaovana fampitahana, ka raha comparena amin'ny 2019 zany zao a de presque à l'équilibre ny consommation, zany hoe janvier jusqu'à avril 2021 ampitahaina amin'ny janvier hatramin'ny avril 2019 presque à l'équilibre, zany hoe miverina tamin'ilay consommation teo aloha. Na izany na tsy zany nefa hita ihany fa misy impact satria misy restriction tatoato tao anatin'ny faherinandro vitsivitsy zay amle tsy mandeha ny misy région sasany zany le somary isolé de hita ihany zay fa misy impact. Fa raha atao zany ny fampitahana cumul jusqu'à fin avril dia efa miverina eo amin'ny consommation 2019 tsika fa ambony ny consommation 2020 satria tamin'ny 2020 avril tadiantsika fa tena confinement goavaka. Nefa raha dinihana amin'ny atsipirihany nefa le chiffre samihafa be le comportement an'le produit, satria ohatra hoe ny produit tena fampiasantsika andavanandro zany hoe ny gasoil sy ny super de reo tena presque à l'équilibre, fa ny aviation zao a mbola moins 70% satria fantatsika fa mbola vitsy ny vol vol cargo zany a na vol intérieur zany a, misy ireo vol madinidinika etseroa fa raha mpitahina amle tamin'ny 2019 any mbola moins 70% zany le tsena ny produit aviation. Fa no misintona azo miakatra aloha amizao a de ny consommation na fiololoro satria ny fiololoro ambony a fantatsika zava zao période mainandro a dia misy ny consommation na fiolona indrindrindrina zany jirama amle central ny jirama ny consommation fiolona de reny no ambony compenser zany an'le baissena ery amin'ny aviation. Fa ny super sy ny gasoil mitovitovy ny consommation tamin'ny 2019 zany raha ny cumul ny janvier hatramin'ny volana avril.